bazika mila ianarana alohan'ny idirana amin'ny monde de cuisine sy pâtisserie. Mila mianatra BPH, de mila HACCP, de mila resaka formation salubrité alimentaire. Les BPH zany habitude atsika isan'andro any trano mihitsy le izy fa mila mafisina kely kokoa. Ohatra hoe ny sakafo manta sy masaka tsy miaraka ny ampirimana anazy. Matériel ampiasaina amin'ny sakafo manta sy ampiasaina amin'ny sakafo masaka mitokana. Ny amin'ny viande mitokana, fruits de mer mitokana, légumes sy fruits mitokatokana. Fanasana tanana alohan'ny anaovana préparation ana sakafo. Ny zavatra mafana apirima amin'ny zavatra mafana, zavatra mangatsiaka atao amin'ny zavatra mangatsiaka. Bonne pratique d'hygiène moa zany le izy. De iny zavatra efa habitude atsika rehetrarehetra hatramin'ny mbola kely hoe sasana voankazo alohan'ny hinanana sakafo, hinanana voankazo, ny tanana mila sasana foana, matériel ampiasaina rehetrarehetra mila matériel madio. De zay zany zavatra mila bazika, mila arahana, norme mila arahana mihitsy le izy internationalement. De zay olona rehetra hiditra amin'ny mondan'ny fikarakarana sakafo de tokony mahay an'izay bonne base zay. Indray any amin'ny resaka salubrité alimentaire ny momba an'izay zavatra zay. Ny cuisine zany normalement raha ohatra cuisine manaraka norme de mitokana ny toerana fikarakarana zavatra mangatsiaka. Partie froid zany raha ohatra tsika miditra any amin'ny cuisine professionnelle, mitokana froid, mitokana ny toerana hikarakarana amin'ny pâtisserie, ny anaovana boulangerie, mitokana ny préparation ana chaud, karakarana amin'ny plat chaud rehetra, de mitokana ny anaovana ny dessert. Zay izy normalement. Ny zavatra mila atao anatin'le cuisine tokony hoe misy table en inox isan-karazany ao anatiny. Ny antony, ny table en inox tsy raha ohatra ka diovina de tsy mitazona bactérie. Ny table en inox zay mampatonga hoe en inox daholo ny matériel ao anatin'ny cuisine, ny batterie de cuisine rehetrarehetra. Ny antony anokanana ny dessert, sakafo mangatsiaka sy ny sakafo mafana, évitena ny contamination croisée. Contamination croisée, zavatra mafana, mangatsiaka, manta, masaka tokony tsy mifandray fa mizarazara daholo, miposta misy anazy rehetrarehetra. De évitena an'izay ny antony hanasarahana ny préparation froid sy ny chaud. Iny moa zany base mila ianarana aty amin'ny vao manomboka manao préparation. De tokony hoe hohain'ny cuisinier sy ny pâtisserie rehetra hoe inona ny sakafo afaka anaovana mise en place izy, tsy afaka anaovana mise en place. Ny produit efa congelé zao raha ohatra ka décongelé de tsy afaka recongelena intsony mba évitena an'le resaka intoxication alimentaire. Idéalement zay manokana aloha zany rehefa mandeha manao prestation de mitondra kamy amin'ny frigorifique foana. Satria évitena an'le prolifération microbienne mampiasa kamy amin'ny frigorifique anankiroa zay ny anankiray asina ny viande sy ny fruits de mer, ny anankiray asina ny pâtisserie. De ny plat chaud rehefa raha tena azo atao de sur place manao mise en place, fa rehefa tena tsy afaka moa zany de atao en avance. Le izy koa manko ny espace sasany kely amin'ny cuisine de misy partie tsy maintsy atao mise en place ihany, fa ezahana atao anaty kamy frigorifique na anaty chambre froide de any izy assure hoe maintenu les températures ilainy le sakafo. Zay tamin'ny voalohany tamin'ny mbola tsy nanana labo zany, normalement moa zany ianao vao mivita fianarana de mbola ohatran'ny traiteur rehetrarehetra de sur place vao manao mise en place. De rehefa tonga any amin'le toerana nefany misy any amin'ny espace frigo anankiroa, congélateur anankiray misy ao amin'le espace de manenjikenjiky zay manao préparation fa zay tsy manao mise en place en avance. Fa taty ariny zay efa nanana labo amin'izay à partir de 2018 teo zay nanomboka nanana labo de efa nanana froid le bébé de afaka nanao mise en place amin'izay.